Tamin'ny 3 mahery vao tonga tao Kimbe, ary efa niandry koa reto vahoaka marobe dodona niandry an'Andriamatoa Filoha izay tokana le boulevard tena soa aloha tratra ny tondradrano foana Kiembe sy Mahavatsy, ka tsy isy tsony zany noho ity fotodrafitra, satria misy famoahan-drano mantsy kana cyclone, ary izy ity matanty. Raha vita ny boulevard raha tsy milao Tanarivo ihany koa tena azo vaovao Toliara, nefa tena tsy adinony foloka de io boulevard Kiembe vita ihany koa. Mbola betsaka ihany koa ny asa zay eo ataona fanavozana na ny fanamboarana vaovao, fa vahoaka faly nakasitraka ny filoha, fa zay vao nisy filoha nijanonela tao Atoliara moa.